Atolotry ny XL Radio anao mandritra ity herinandro ity ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe. Tendrin-janahary. Tantara nosoratan'i. Felaniasina. Ireto avy ary no mpanome haina ny tantara, Salohy Felaniasy. Fitiavana hiarena. Tombontsoa. Lalaina. Antsa fandresena miaraka amin'ny. Andry Randria. Sito. Ary Koloina Raviniaina. Nandray feo. Antsa fandresena. Nandrindra sy nanatontosa. Tsitohaina ary Naja. Andro fahaefatra. Rindra, ary toa miasa saina be ndry izany? Oay, hay ve ianao e! Manahoana ianao? Manahoana? Salama tsara za fa ndry aloha manahoana e? Ohatran'ny hitako tsy milamin-tsaina izany mihitsy mantsy ndry ko! Fa misy inona e? Salama tsara ihany koa za ka! Hay ve e! Dia ahoana ary e? Inona hono no vaovao? Ohatran'ny elaela mantsy isika tsy nifankahita ka! Tsy dia misy vaovao e! Aiza koa dia hoe tsy misy e! Ary manao aina momba anareo sy Erika ary Nathalie ity e? Zay indray aloha ry Franco dia tsy havana n'oviana n'oviana mihitsy ah. Zay nareo zay ah! Fa ahoana ka? Angaha mbola tsy nolazainy anao ka? Aa! Fa inona? Niady indray nga nareo? Ao ry fa tantaraiko anao e! Dia zay sy zay ry Franco ah! Mafy loatra ny zavatra ataon'ny sipanao anah. Efa miezaka ny mandefitra aminy eo foana aho fa saingy tsy manaiky ngamba izy raha tsy maty aho. Tena henjana indray izany an! Fa tena mila mailo aloha ndry manoloana an'izany e! Azao ry Franco a! Hum? Tsy hoe miditra lalina amin'ny fiainanao aho fa mba hanontany kely fotsiny. Hoe ahoana izany fanontaniana izany ary e? Inona izany no tena itiavanao an'iny sipa iny nefa reny ny toetrany? Sipa mitonatonana e! Rehefa môlamôla dia zao. Sao mantsy izy mihevitra hoe haka vady azy aho fa ny antsika re fotsiny! Tsy dia misy itiavako an'iny koa anie e! Za aza akia anie voafitaka e! Tahak'izay ihany aho tsy nisaraka tamin-dry. Shh! Aza manenina amin'izany e! Tsy anjara matoa tsika nisaraka. Eny e! Zay tokoa moa zany ka! Iny akia Rindra a! Ary avy aiza izy izany? Ary mitafa mihitsy anie izy izany e! Toa tsy mampiontsonana azy koa le vitantsika tamin'izay an! Eny hoa akia, ohatry ny sipa mafy toto anie izy ity e! Andana indray akia alao baraka eny indray a! Andraso eo amin'ireo be olona be ireo dia atao amin'ny fanaovana azy. Sur ary e! Aleo indray hanaovako azy fa andraso eo aloha za a! Bonne chance ndry e! Tena reraka aho marina. Tena tsy hitako intsony ny lalan-kalehako. Andriamanitra ô, ampio aho fa maro loatra ny fahavaloko. Aleo hivily aty an-tsena dia amin'izay tsy hitan-dry zareo. Kay! Mba mijereva ry kala kely ity lalana a! Sady. Azafady re tompoko ô! Rindra, fa misy inona? Mama, ah, tsy misy niniana ka. Fa misy inona ary mampihazakazaka anao e? Amin'izay ity ianao mitakerikerika be sahalan'ireny mpanao ratsy ireny. Ary olona maninona ireny mirodorodo be ireny? Sa mpanao fihetsiketsehana? Andraso hoe mba tazaniko kely e! Aza mankany aloha mama e! Ndao isika hody raha efa azo daholo ny entana novidiana taty an-tsena. Efa voavidy daholo ireto ka! Fa izany aloha anaka fa marary ihany ny tongotro voahitsakao teo a! Mamerina ny fialantsiny re ry mama a! Ary andao amin'izay hody ka! Ary angaha ndry hanatitra any an-trano ka? Andao fa ateriko ianao e! Nga ao i Andrianina? Izy nga reto izay tato ho ato mba hitahita firy a! Raha hanatitra ihany ry dia andao sady miresaka isika mianaka. Ndao ary e! Mandrosoa ary retsy a! Dia mipetrapetraha. Misaotra betsaka ry mama a! Izao retsy a! Ndry moa izany dia tsy hita mihitsy tamin'ilay nafarako iny a! Za anie ry mama ka nisy nanendaka tamin'iny e! An! Dia naratra aho dia nody. Dia azony ve ny zavatra teny aminao? Tsy nisy fa nitsoaka niditra tany amin'ireny quatre mille ireny aho dia tsy hitan'ny zareo. Ilay findaiko aza nianjera dia simba. Tena miala tsiny be da be re ry mama a! Lalina indray retsy izany. Fa inona hoa ny resaka tian'i mama atao amiko e? Izao re anaka a! Nitaraina tamiko i Andrianina fa ohatry ny hoe efa maka hiroso sahady hono ianao ko. Hay ve izany e! Ary niraisin'ny tena sérieux izany ilay nolazaiko tamin'iny? Za anie ry mama manahanihany azy fotsiny e! Sa anie dia gaga e! Hoe ndry ve no nahavita an'izany? Za anie dia gaga e! Hoe ndry ve dia nahavita hilaza sy maika loatra ohatr'izany? Eh! Raha mba fantatrao mantsy fa dia tena notoneniko tokoa ireny an! Leo ny vavan'ny olona aho ka dia mahavita an'ireny. Tsy fidiny e! Tsy te hiady aminao aho ry olon-tiako dia tsy maintsy mandainga. Tena mba tsara vintana mihitsy ilay kiala rindra iny an! Eny hoa akia, efa olona be dia be ireny ve akia dia tsy nahaenjika azy? Manao fanafody kosa angamba iny ka! Mety izaho marina angamba an! Mahay manjavona tsotr'izao izy. Oay! Fa tsy ity tamin'ity ve akia ilay bandy natoron-dry anao hoe sipa-ndrindra? Ie! Izy mihitsy ity an! Ary inona koa no ataony aty? Manao ahoana nareo roa vavy? Salama tsara ry se a! Ny vaovao any aminareo akia? Manaona ihany ny momba ilay resaka tamin'iny ry Erika? Tena henjana be ry se a! Ny vola tokony hikarakarana zavatra hafa anie ka lasa nomen'i Franco hikarakarany an'ilay zaza e! Zany ve? Fa tena mino ve ianao fa tena zanany ilay izy ka? Tena mino aho e! Nefa indraindray aho tsy mino satria. Satria nahoana ka? Betsaka loatra ny lehilahy miaraka amin'iny e! Ka ny olon-tiako no tratra farany ka lasa manome vola tsy fidiny. Tena tsy nampoiziko mihitsy ry reto hoe iny tovovavy iny nahavita an'izany e! Ianao koa ngamba tsy doka amin'ny hatsaran-tarehiny sy ny toetra ivelany fotsiny ko! Ino hoa akia? Sady tsy mamakafaka tsara? Marina tokoa izany teninareo roa izany e! Sodoka loatra tokoa angamba. Odry, fa inona ity mampitomany an-dry? Tsy te hatsony angamba akia Andriana. Fa ahoana no ilazan-dry an'izany ka? Ka nandritra izay iray volana izay anie i ka sady tsy niantso no tsy nandefa message ahy izy e, ary tsy mamaly ny message-ko raha sendra mba mandefa aho. Dia tena mampalahelo an'ahy dia ny andro androany. Maninona ny andro androany ka? Mitomia tsara aloha ndry e! Tsingerin-taona nahaterahako nge kia androany e! Hay tokoa moa! Arahabaina akia! Mangina akia! Tsy hoe tsy tia an-dry intsony izy fa Mety sahirana kely fotsiny. Andray, fa mandany adiny firy moa akia izany no manoratra hoe joyeux anniversaire? Ok akia izay a! Marary eo anie ndry e! Ok izay fa raha sanatria maninomaninona eo ndry dia mampalahelo ny ray aman-drenin-dry. Mijaly aho rondro a! Tsy misy tia ahy intsony eto ambonin'ny tany. Fingan'ny olona ny fiainako. Mivavaha amin'Andriamanitra fa Izy irery ihany no vahaolana tsara indrindra. Dia mivavaha dia mivavaka ho an-dry koa akia za a. Misaotra akia Rondro a. Ary mitsangana teo dia dia sasao ny tarehy fa handehandeha isika roa. Natolotry ny XL Radio ho anareo teo ilay fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Tendrin-janahary. Tantara nosoratan'i. Felaniasina. Ireto avy ary no mpanome haina ny tantara, Salohy Felaniasy. Fitiavana Iarena. Tombontsoa. Lalaina. Antsa Fandresena, miaraka amin'i. Andry Randria. Tsito. Ary Clona Raviniaina. Nandray feo. Antsa Fandresena. Nandrindra sy nanatontosa. Tsitohaina ary Naja. Mbola hitohy.